Miarabantsika rehetra rehefa avy ny sento kely niara-nientana tamin'ny Makido Madagasikara sika dia resaka kely momba ny vary indray satria mampanahy ihany ny vaovao misy ary mila mitandrina be sika amin'ity resaka vary safiotra na hoe rybrida ity. Ny fitondram-panjakana malagasy mantsy dia manana tetikasa sy teti-bola anafarana masom-bolona rybrida avy any Chine nefa mety ho loza mitatao ho amin'ny malagasy izy io ka tsy tokony varimbarenitsika ka eto indrindra no anentanana antsika mba hanaparitaka an'izao afatra. Nanome hafatra mafundra ho an'ny olom-pirenena rehetrarehetra fa indrindrindra ny mpanao politika ity ranamana ity manana fitiavan-tanindrazana izy dia manana teny ho an'ireo solombavam-bahoaka na ny ben'ny tanàna na ireo olona fa indrindrindrindra ho an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny resaka fambolena ry hybride ity izay avy any Chine ity. Ary hitantsika manko fa atsika dia anisany mamokatra vary nefa kosa atsika manafatra masom-bolona manafatra vary avy any ivelany hamboleny tantsaha nefa ny tantsaha dia efa manana traikefa momba resaka fambolenam-bary izay vao mainka manampitrotraka izany fambolenam-bary vary hybride zany. Ary namafisana anatin'ny video ity manko fa loza mitatao ho an'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ity fanaokevitra ataoko ity hoy izy tsy ho an'ny mpanao politika rehetra ihany fa ho an'ny olom-pirenena rehetra vahoaka malagasy rehetrarehetra fa ny tetikasa izay ataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ity dia hanamotika ny fambolem-bary ny manerana ny nosy izay mamokatra vary izay lasa mamotika ka marina ny rariny sitsiny amin'ny resaka fanaokevitra an'izay fa izy mba manana anjara birikiny manentany vahoaka malagasy rehetrarehetra amin'ny loza mitatao mety loza hianjady ho an'ny tantsaha malagasy izay satria famononan-kolaka izao fambolem-bary sofiaka zao fa mila mitsangana hozy izy mila manohitra ity satria ao amin'ny atemeram-pirenena no lakile ao amin'ny atemeram-pirenena no atemeran-doholona no lakile ny zavatra ity nefa forsen'ny fitondram-panjakana manko ankehitriny izany fambolem-bary izany ka hitantsika manko voatsela akory izy ireo tany Ambatondrazaka hanao resaka fambolem-bary izany fa nokafana tany nefa olom-pirenena manana hevitra sy nanontaniana ireo ataontsika hoe manana traikefa misehatra amin'ny resaka fambolena zany sa hoe tsy nirarahina mihitsy izany torohevitra avy amin'ireo mpamboly na tantsaha rehetrarehetra zay. Mety mamapetra-panontaniana ho an'ireo tantsaha ireo ny izany fambolem-bary avy any Chine zany nefa vola sy toko tsoforoa atotany fanjakana amin'ny resaka fanafarana vary zany. Noho izany dia rehefa hamokatra ohatran'izay hoy araka ny video ity dia tsy maintsy manafatra foana atsika satria le vary zany tsy afaka ambolena indray fa tsy maintsy manafatra isan-taona nefa le vary le masom-boly zany zay tena lafo be ny vidiny ka zany indrindra mampitsangana anazy tokony alaina tahaka ny olom-pirenena ohatran'izao raha ny vahoaka rehetrarehetra tonga saina ohatran'ny nataon'ny namana anankiray ity mihamaro ny olona tonga saina ohatran'izao hoe mety ho lasa ihany Madagasikara antsika ty amin'ny resaka fanentanana ny vahoaka malagasy ny tantsahany indraindray ambakainy ry mpitondra fanjakany ka izany andao manko raha antsika video fanokevitra nataon'ny ranamana zany noho ny fitiavan-tanindrazana dia manentana ny vahoaka rehetrarehetra izy na ny mpanao politika na ny tsy mpanao politika dia mahafinaritra zany olona zany ndao ary jerentsika fanokevitra nataony izay. Miarabantsika rehetra rehefa avy ny sento kely niara-nientana tamin'ny Makido Madagasikara sika dia resaka kely momba ny vary indray satria mampanahy ihany ny vaovao misy ary mila mitandrina be sika amin'ity resaka vary safiotra na hoe rybrida ity. Ny fitondram-panjakana malagasy mantsy dia manana tetikasa sy teti-bola anafarana masom-bolona rybrida avy any Chine nefa mety ho loza mitatao ho amin'ny malagasy izy io ka tsy tokony varimbarenitsika ka eto indrindra no anentanana antsika mba hanaparitaka an'izao afatra izao. Efa nisy mpanao politika ndresaka an'ity zavatra ity mantsy teto nefa moa sika mpitondana indray rehefa mpanohatra ny fitondrana no miteny dia tonga dia manampitsofina fotsiny sika ty zavatra ity nefa dia tsy tokony isy resaka hoe mpanohana na mpanohatra ntsony satria fiarovana ny tantsaha malagasy fiarovana ny fiandrianam-pirenena ary koa fiarovana ny tanàna faramandimby ny resaka eto ka izay no hijoroana na dia tsy mpanao politika aza ny tena. Ny vary safiotra mantsy na rybrida dia tsy vitany hoe mila rano be sy zezika be dia be fa tsy afaka ihany koa angalana masom-boly any amin'ny taopambolena manaraka zany hoe isa-taona zany dia tsy maintsy hividy masom-boly ny tantsaha izay mampiasa ny karazana vary io ary ankin-doha amin'ny sinoa ihany koa tsika amin'ny fanafarana masom-boly isa-taona nefa tsika
de milaza fa miandrandra fahaleovantena ara-tsakafa. Minsika fa mbola misy olona manam-panahy sy olo-kendry amin'izao fitondrana zao ka miantso ny feon'ny fietreretanareo mpitondra, miantso ny feon'ny fietreretanareo sombavim-bahoaka mandalo ny toerana misy anareo fa manana safidy nareo na metraka tantara tsara na ratsy amin'ity firenena ity. Zava-dehibe amin'ny toe-karena, amin'ny fiarina, amin'ny kolotsaina ary amin'ny fiandranam-pirenena malagasy mantsy ny resaka vary ka tena saripady. Efa misy vahaolana ihany ho zaraina teto mahakasika ny fampiakarana ny vokabary. Samihafa mantsy ny olana isaky ny faritra mamoaka bary tsirairay eto Madagasikara, fa raha mba midina miaino ireo tantsaha sy teknisiany eny am-potony eny tsika izay efa mahavita sy mamokatra ka ampiasaina amin'ny tokony ho izy ilay vola 116 milliards d'ariary na 24 millions d'euros saika hanafarana masom-boly dia inona fa iroborobo fatratra ny famokarana vary eto Madagasikara. Dia misaotra antsika amin'ny fanarahana an'izao vidéo izao dia mampirisika hatrany amin'ny fizarana dia mirary soa antsika rehetra. Sotra tompoko.